Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alarobia 20 aogositra 2025 amin'ny enora maraina hatramin'ny alakamisy 21 aogositra 2025 amin'ny enora maraina. Ho mafy ny fisiokan-drivotra ny eo anelanelany Ampanihy sy Taolagnaro ary ny tanjona Angoty sy ny tanjona Bobaomby. Tombanana hatratra 55 kilometatra isan'ora ny hamafin'ny rivotra. Anio talata, 19 aogositra ho an'ireo morontsiraka voakasika izany. Mandia fampitandremana miloko mena amin'ny hamafin'ny rivotra ny eo anelanelany Ampanihy sy Taolagnaro ary ny tanjona Angoty sy ny tanjona Bobaomby. Mbola hikorontana hatrany ihany koa ny toetry ny andro any an-dranomasina any amin'ny morontsiraka atsinanan'Nosy noho ny alondrano atonony avy atsimo atsinanana. Tombanana hatratra roa faingo dimy hatramin'ny telo faingo dimy metatra ny haavon'ny onja anio talata 19 aogositra ny eo anelanelan'ny morontsirak'i Fitovinany sy ny tanjona Bobaomby. Araka izany dia mahazo ny fampitandremana miloko mena Amin'ny haavon'ny alon-drano, ny eo anelanelan'ny morontsirak'i Fitovinany sy ny tanjona Bobaomby. Entanina ny rehetra hanaraka tsy tapaka ny toromarika atolotry ny tompon'andraikitra eny ifotony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, ny tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, anorana miatoato ny any atsimon'i Sambava, andrahona mitsitokotoko ny any an-kafa. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe na Air ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 3 metatra, isan'ny avy atsimo atsinanana. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Anorana malefaka miatoato ho avy atsimo ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora ny any avaratr'i Toamasina. Ahery ny ranomasina. Haavon'ny onja 2 faingo 5 hatramin'ny 3 metatra, hahatratra 3 faingo 5 metatra indraindray noho ny alon-drano avy atsimo atsinanana. Mahanoratra ny Taolagnaro, andrahona mahalana, ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray rehefa manakaiky an'i Taolagnaro, an'Onjabe na Airy ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 3 metatra isan'ny rano avy atsimo atsinanana. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, andrahona vitsy ho avy atsinanana, somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na Hery ny ranomasina, haavon'ny onjy 2 hatramin'ny 3 metatra isan'ny avy atsinanana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, adinina ny iray metatra, hatratra iray faingo dimy hatramin'ny roa metatra ny any atsimon'i Ampanihy. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, andrahona mitsitokotoko, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, ohatra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, Andrahona Mahalana, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray. Adin'ny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja, aotra faingo dimy hatramin'ny iray faingo roa metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, Andrahona vitsy, hiovaova ny fisiokan'ny rivotra amin'ny faritra afovoany ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa ny any an-kafa. ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja, aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra.